Wanzerecha malala lanje mantra sati vuanzu no masina wamnaru ni riavana ni famjampu ni fiadana ari ni fasuavana viam lanje mantra rei stisu Kristi tumptiki anio alatsina ni dimi augusta ifatambro pulambro arivu miumbune tunjai siki amanui ni azakaza kwa mnifa masina na ndiari itangan siki aidera si anme funai lanje mantra msalamu mitangana riavana. Uni panao salamo amin'ny anaran'ny Tompo. Endre tsara sady mafinaritra rany pralano miaramonina tahaka ny dilolo tsara miloa izay mitsiroroka misomotra dia ny somotra iaroana izay mitsiroroka mory tongotra akanjony tahaka ny ando any herimonina izay milatsaka amin'ny tendrombohitra ziona fa voadidin'i Jehovah ony fitahiana dia fiainana ho mandrakizay. Amen. Ivavaka isika. Isaorana ianao Andriamanitra ny mbola anananay tombonandro avelomana ary ny azonay manana anjara ao aminao amin'ity fotoana ity ny antso anay ho amin'ny fahamasinana ianao ny tondra anay ho tonga eto an-tranonao ary dia miondrika eo anatrehanao no ny mahampanota sy ny tsy fahatanterahanay ny didinao miaiky ny fahotanay izahay ary mangatam-pamelana amin'ny alalan'i Jesosy Kristy vao miteo ny azo fijaliana diovy izahay ho afa-pahotana sasao madio mba ho afa-keloka aoreno ho aty anatinay indray ny fanahy masina mba hampahatoky anay fa tena zanaka ao Andriamanitra izahay aoreno aty anatinay ny asan'ny fanahinao hitombonay amin'ny finoana amin'ny fiainoana ny soratra masina sy ny afatra avy amin'izany dia ampahireziko izahay mba iomana tsara amin'ny fahamasina toetra eo ampiandrasana ny fiavianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Tesalônianina voalohany toko fahatelo andininy faraiky ambin'ny folo hatramin'ny fahatelo ambin'ny folo farany. Tesalônianina voalohany toko fahatelo andininy faraiky ambin'ny folo hatramin'ny fahatelo ambin'ny folo. Anaraka ny vakan'ny soratra masina amin'ny anaran'ny Tompo ianareo. Ary Andriamanitra raintsika ne sy Jesosy Tompontsika anitsy ny lalanay ho aty aminareo ary ny Tompo ane ampitombo sy ampandroso anareo amin'ny fifankatiavana sy ny fitiavana ny olona rehetra dia tahaka anay aminareo koa mba hampiorina ny fonareo tsy hanantsiny amin'ny fahamasinana eo anatrehan'Andriamanitra raintsika amin'ny fiavian'i Jesosy Tompontsika mba amin'ny masiny rehetra. Amen. Ray masinao manamasinana amin'ny fahamarinana ny teninao no fahamarinana. Amen. Ny Tompo amin'ny alalan'ny fanahy masina iriavana ampitombo antsika amin'ny fahamasinana amin'n'ity fotoana ny afatr'Andriamanitra ity. Tesalônianina voalohany dia boky nosoratan'i Paoly araka ny mpandinika dia izy no voasoratra voalohany raha ny boky ao amin'ny testameta vaovao izay misy boky miisa fito amby roapolo manodidina ny taona dimampolo tao aorianan'i Kristy no nanoratana izany epistily ho an'ny tesalônianina voalohany izany. Anisan'ny fotokevitra izay voizin'ny mpanoratra ao amin'ny Tesalônianina voalohany ny fampianarana ny fiangonana amin'ny fiavian'ny Tompo. Tamin'izany mantsy ny fiangonana tao Tesalônika dia nieritreritra ny hoe tsy ianao nininina intsony fa efa ho avy ny Tompo, higadona tsy ho ela ny Tompo. Dia tsy ny asan'ny olona ny tetitetitrano resadresaka ny olona miandry fa tsy ho ela dia ho avy ny Tompo. Fampianarina atao amin'izao Tesalônianina izao ny filazan'ny Paoly manao hoe ho avy ny Tompo na raoviana na oviana aoka ho tsara fiomanana isika. Ny anjara mofinainantsika amin'ny tian'io ity
dia vavaka nataon'i Paoly voalohany mba handaminan'Andriamanitra ny fandaharam-potoanany ho tonga soa hamangy ny fiangonana tany Tesalônika indray. Iaraka amin'ny Timoty izy amin'izany diany famangina izany mba handaminany tompo ny fotoanany ahafahany mamangy ny fiangonana. Fa ny antombavaka hafako dia mba hitombony ny fiangonana tao Tesalônika amin'ny fitiavana sy ny fahamasinana eo ampiandrasana ny fiavian'ny tompo. Ity antombavaka faharoa ity hitantsika eo amin'ny andininy faharoa ambin'ny folo sy ny fahatelo ambin'ny folo indrindra no mifanandrify amin'ny lohahevitry ny perikopa volana aogositra manao hoe manamasina ny tenany ny mpino. Mpino manamasina ny tenany voalohany dia mampitombo fifankatiavana, ny faharoa mampitombo fahamasinana, ary ny fahatelo mivonina amin'ny fiavian'ny tompo. Mpino manamasina ny tenany mampitombo ny fifankatiavana. Isika riavana dia ampianary ny soratra masina mba hiaina izany atao hoe fifankatiavana. Tadidintsika tsara ny Jaona toko fahatelo ambin'ny folo andininy fefatra amby telopolo sy fahadimy amby telopolo. Iza no afaka hanonona an'izay? Didy vaovao nomeko anareo dia ny mba hifankatiavanareo, aoka tahaka ny tiavako anareo mba hifankatiavanareo kosa. Izany no hahafantaran'ny olona fa mpianatra anareo raha mifankatia. Ny Romanina toko faharoa ambin'ny folo andininy fahavalo ambin'ny folo dia mampianatra antsika koa Paoly manao hoe raha azo atao dia atao izay hiavananao amin'ny olona rehetra. Ireo santionany fotsiny dia milaza amintsika fa ny Baiboly dia mampianatra antsika ary mampahery antsika ho amin'ny fifankatiavana. Izao vanim-potoana iainantsika izao dia vanim-potoana mampiena izany fifankatiavana izany, na dia ao anatin'ny ankohonana azy, satria fo ny fotoana iombonana. Zara raha misy ora vitsivitsy ao aoriana mialoha ny fiomanana andeha hivoaka ny trano hiasa na hianatra anao raha raha samihafa. Zara raha misy ora vitsivitsy iombonana indray mialoha ny atory. Mampiena ny fiombonana sy fifankatiavana, ary ny fahasarotan'ny fiainana dia mampanidy varavarana ny olona maro. Izao amin'ny ora fisakafoanana idio aloha ny trano indray ihanina atao vetseo a isambola indray ngamby izy. Izany ny fiainantsika kehitriny. Fa fanohitra amin'izany koa miroborobo ny fifandraisana anabakabaka izay mampisandrahaka ny fifandraisan'ny olona maro eto anivon'izao tontolo izao. Azahoana namana anabakabaka koa izay mampiresaka, mivarodresaka, mety mamitaka mihitsy azy, fa misy ihany namana tena namana ao anatin'izy ireny. Fa isika kristianina dia indraindray tena mitoka monina, eritreritra hoe aha any izao tontolo izao izahay aty. Izay ny fiheverantsika natao hoe fahamasinana. Tokamonina koa isika dia manidy ny tenantsika satria matahotra ny rehaka izao tontolo izao sy ny fakapanahy eto amin'ity izao tontolo izao ity. Aleontsika tsy miseraserana amin'iza na amin'iza. Riavana malala, ny fahamasinana dia taratra eo amin'ny fitombontsika amin'ny fifankatiavana. Ny fahamasinana dia taratra eo amin'ny fitombontsika amin'ny fitiavana. Tsy fitokana monina, tsy fanaovana ny tena ho zavatra mihoatra ny rehetra ny atao hoe fahamasinana. Tadiavo mandrakariva izay fomba fifankatiavana, ampitomboa ny fifandraisanao amin'ny hafa. Aoka tsy ho mpampiady olona ianao fa ho mpampiavana kosa. Tadidio foana fa ny ain'i Jesosy Kristy no nafony
mba ho fampiavanana antsika amin'Andriamanitra so famerenana indray ny fiaramonina tsara sy ny firindran'ny fiaramonina eto amin'ity izao tontolo izao ity zava-tsarotra tahaka izany tsy ravaina mora foana amin'ny fifandirana sy ny ady alaviro ny fifandirana fadio ny ady ary aoka ho mpampiavana fa tsy ho mpampiady isika ampitomboa ny fihavananao amin'ny hafa fa ny mpino manamasina ny tenany koa dia mampitombo ny fahamasinana raha vao manomboka ny epistily dia anisan'ny fandokafana nataon'ny paoly ho an'ny kristianina tesalônianina no hoe tena masina izy ireo vao marika manokana ny fijoroany miavaka teo amin'ny fiarahamonina raha ny soratr'i paoly no diniana ny fahamasinana ankilany dia asan'andriamanitra ao amintsika arak'ilay tsodrano hoe ny andriamanitra ny fiadanana hahamasina anareo iverimberina izany tsodrano izany amin'ity volana aogositra ity asan'andriamanitra izany izy no mahamasina asan'andriamanitra izany araka ny efesianina toko faefatra andinin'ny faefatra amby roapolo ilazana hoe tena endriky ny fahariana vaovao ny fahamasinana hoy ny efesianina toko faefatra andinin'ny faefatra amby roapolo amin'ny anaran'ny tompo ary mba ho tafianareo ny toetra vaovao izay noforonina araka an'andriamanitra amin'ny fahitsiana sy ny fahamasinana momba ny fahamarinana amin'ny soratr'i paoly dia milaza fa andaniny asan'andriamanitra ny fanamasinana antsika fa i paoly koa dia milaza hoe manana didy ary tokony hiny na anana finiavana ho masina isika amin'ny fanolorantena atolory ny tenareo ho fanatitra velona masina sitrak'andriamanitra ny romanina toko faharoambin'ny folo andinin'ny voalohany ary ny olona mitombo amin'ny fahamasinana dia olona vonina handaza rehetra mety hota iroso amin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana ny korintianina faharoa toko fahafito andinin'ny voalohany manelingelina izany hoe olona masina be izany any ampiasana masina be any ampianarana indraindray ary dia esonin'ny olona raha tsy manao pataloha rovidrovitra ianao fa pataloha velondrirana ianao izany koa pastera be esonin'ny olona tahaka izany isika aoka tsy ho kivy fa tsy maintsy mitombo amin'ny fahamasinana isika evero izay hialana amin'ny fahotana mbola mamatotra ka mibeba alaviro sy antosiro ny fakapanahy izay ny fitomboana amin'ny fahamasinana mibebaka amin'izay mbola mamatotra ary mandositra ny fakapanahy ny epistily nosoratan'ny jakoba dia mampahery antsika tsy hoe rehefa tsy andresy dia mantosira manao fa taridositra ohatrany josefa fa izay mihitsy mantosira ny fakapanahy dia ataovy mifanitsy amin'ny sitrapon'andriamanitra mandrakariva ny fiainantsika fa izany ny mpino manamasina ny tenany evero izay ibebahana alaviro ny fakapanahy ataovy mifanitsy amin'ny sitrapon'andriamanitra ny fiainantsika mba hitombo amin'ny fahamasinana isika ny fahatelo mivonoana amin'ny fiavian'ny tompo rehefa hanangina efajato taona andriamanitra anelanelan'ny mpaminany Malaki sy ny fahaterahan'i Jesosy natongavan'i Jaona mpanao batisa nanambara ny hahaterahan'i Jesosy dia olombitso sisa no tonga na natanteraka fa ny mpompivavahana tao amin'ny fiangonana toandriana mpitondratena ry Zakaria ry Simeona araka ny soratra masina ny andry ny fahatanterahany teny fampanantenana dia hoy izany koa ve isika fa ny mpino manamasina ny tenany dia miandry amin'ny fahavitrihana amin'ny fanantenana ny fiavian'ny tompo mitombo amin'ny fifankatiavana mitombo amin'ny fahamasinana ary vonina
amin'ny fiavian'ny tompo na raoviana na raoviana. Maro ny olona miodikodina fotsiny eto amin'izao tontolo izao dia hevery ny fanifianana dia ny famelomam-bady aman-janaka ny fiarikarena mora loha sy arafesina. Dia tsy mahafantatra ny antom-pisiany hoe ny fahavelomana eto an-tany dia fanomanana ny mandrakizay. Ny fahavelomana eto an-tany dia hiandrasana ny fiavian'ny tompo. Fa indraindray koa isika fiangonana dia faly mivoaka sy miditra ny fiangonana toy mijery lanonana fotsiny, dia ny hoe tsisy vidimpidirana fa rakitra ny tatazana. Dia indray aloha andao ho any fa any koa ny mahafinaritra e. Tsy fantatsika inona ny antony ivavahana fiomanana tsara amin'ny fiavian'ny tompo, fanamasina tena. Izay ny antony ivavahana mba hitsena ny fiavian'ny tompo amin'ny fahamasinana isika tsisy pentipentina na fiketronana. Fitaom-piomanana amin'ny fiavian'ny tompo tokoa ry havana ny fahavelomantsika eto an-tany. Aza mipetrapetraka, aza matoritory fanahy, aza mitarejetra, aza manao kitotony amin'ny fanompoana. Aoka ho malina amboary izay rehetra tokony ho amboarina. Ny fehiny dia ny hoe amasino ny tenantsika, ampitomboa ny fifankatiavana, ampitomboa ny fahamasinana ary mivonoana fa ho avy ny tompo. Amen. Ivavaka isika. Indre ny fifalianay Andriamanitra, fa tsaroanay ny fanatrehanao anay ary renay ny teninao, mampitombo anay amin'ny fifankatiavana sy ny fahamasinana ary mampiomana anay amin'ny fiavianao. Ny asan'ny fanainao masina ny aizanay mitahiry ny teny ao anatinay ary miandry amin'ny fanantenana ny fahatanterahan'ny teny fikasanao. Dia indreto izahay azavelanao hitarehitrehitra fa anamboatra ny fifandraisanay amin'ny hafa raha misy fifandraisana tsy zarizary eo amin'ny ankohonana ampio izahay ahalefitra. Raha misy fihavanana tsy metimety eo amin'ny fianakaviana, toano izahay mba ho isan'ny mpampihavana. Ary raha misy disadisa any amin'ny toeram-piasana sy eo amin'ny fiarahamonina andavanandronay, Jesoa, ankaiza moa izahay fa ianao no lohan'ny rano ny fitiavana. Ampio koa izahay ho amin'ny fahamasinana, ka indreo ny fahotana mety mbola mamatotra anay, misy ny tsiny izay tsy fantatray velively matohina ny fifandraisanay aminao ary tsy mahalavorary ny fihavananay amin'ny hafa. Jesoa Tompo, manafahanay. Ny amin'ireo fakampanahy marobe izay manodidina anay aty amin'ny fiangonana aza, mainka moa eny amin'ny fiarahamonina, matahotra sy kanosy izay indraindray ampaherezo mba halositra avita andositra ny fakampanahy tahaka ny Josefa. Dia toany koa ry Tompo mba ho feno fanantenana mandrakariva eo ampiandrasana ny fiavianao tsy ravoravo tanana amin'ny fanompoana izay atao aty amin'ny fiangonana amin'ny fijoroana ho vavolombeninao eny rehetra eny. Dia ho taratra tahaka ny Tesalônianina, fa miavaka izahay, afa mihitsy izahay, masiny izahay. Tononay aminao ny fandaharam-potoananay mba ianao no hanitsy ny dianay handahatra ny fotoananay araka ny sitraponao, ka na dia misy aza efa nitonotononinay tamin'nymbavaka teo anatrehanao raha vao ny fomaraina, aoka izay sitrakao no tanteraka fa tsy ny anay. Jereo ny fahasalamanay sy ny manodidina anay, ampio sitohanyireo mety miady amin'ny fahafatesana mba ho tafita ao amin'ny mandrakizainao Jesoa. Jereo indrindra ny manana olana nininona endrika izany ary aza mafoy na masaraka ireo kamboty sy mpitondra teny ianao. Arovy ny lalan'ireo mizotra ho amin'ny fialan-tsasatra ary aza velanao anadino anao izy ireny fa mba handala sy kendry ny fahamasinana amin'izay rehetra ataony. Jesoa Tompo, ny firenenay
devangio amin'ny famasinanao ko aza jerenao fotsiny ny ota mandrakotra ity firenena ity ary mino izay fa manana ny hevitra everana izao tanindrazana izao ianao mivavaka ho andreo firenena izay mbola anjakan'ny ady izahay mivavaka ho an'ny firenena misy mosary sy fahasairanana mafy izahay ary anonona vavaka mangina ho an'ny manodidina anay eo amin'ny ankonana sy ny fianakaviana mpiaramonina sy ny mpiara-miasa rainay izay ny an-danitra ho amansinina ane ny anaranao ho tonga ane ny fanjakanao atao ane ny sitraponao etỳ an-tany ho takany ny an-danitra mio anay anio izay anasahaza ao anay ary mamelany elokay tahaky ny namelanay izay meloka taminay aza nitondra anay amin'ny fakapanahy manafahanay amin'ny ratsy anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen nitsangana ny fanekem-pinoana larana voalohany no hijorontsika ho vavy olombelona mino an'andriamanitra raitsitoham-panao ny lanitra sy ny tany aho ary mino an'i jesosy kristy zananylay tokana tompontsika izay nitorotoroina tamin'ny fanahy masina nateraky maria virjina nijary nanapaky pontio pilato nombona tamin'ny azo fijaliana matika nalevina nihidina tany amin'ny fiainatsy hita nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo niakatra ho any an-danitra mipetraka eo ankavanan'andriamanitra raitsitoa avy any evy ny tsara ny velona sy ny maty mino ny fanahy masina aho fiangonana masina maneran'izao tontolo izao fiombona ny olona masina ny famelan-keloka fitsanganany tena maty ary ny fiainana mandrakizay amen raiso mba ho tanteraka aminareo ny tsodrany tononona amin'ny anaran'ny tompo andriamanitry ny faharetana sy ny fiononana ny e hampiray hevitra anareo araka ny kristy jesosy mba ho saina iray sy vava iray no erahnareo mankalaza an'andriamanitra rain'i jesosy kristy tompontsika amen ho an'andriamanitra irery any ane ny voninahitra amin'ny anaran'ny ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina amen